Ampifaliana tompolasy tompovavy no iarabanantsika rehetra izay manaraka ny fahitalavitra Honor TV ho amin'ny ity alina ity no manasa antsika rehetra amitiavana mpanajana ihany koa anaraka sy anjoy hatramin'ny farany ny ontsipiriam-bavaoantsika ireto ary ny lohateny vaovao. Tsy marina ny tsao ahely fanandositra amin'ny Madagasikara imbola rajona atonga niatrika ny fanadihadiana natao teny amin'ny Bianco tamin'ity androany ity moa ny tenany niaraka tamin'ny mpisolo vavazy ary nambaran'izy ireo fa mbola vonina hatrany hiatrika ny fanadihadiana raha toa ka mila izany ny Bianco ary hitondra ny porofo rehetra mahakasika an'izany. Fantatra ihany koa fa nampitonin'ny filan-kevim-panjakana ny taratasy manjara azy tsy hivoaka ny Madagasikara na ilay antsotsika hoe IST. Hiatrika ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa kosa ny kandida Andry Rajoelina sy ny kandida Marc Ravalomanana raha nivoaka mpifidianana vonjimaika izay navoaka ny seni ny sabotsy lasa teo. Nambaran'ny filohan'ny seni ihany koa fa niezaka nampiseho ny mangarahara hatrany izy ireo nandritra ny fikirakarana ny fifidianana tsy nitanila ary nanana ny fahaleovantena tanteraka. Etsy amin'ny anteny miram-pirenena dia mbola tsy vita ny fiaonana teo amin'ireo solomavim-bahoaka sy ny ministry ny vola mahakasika n'ilay volavolan-dalàna mifehy ny teti-bolam-panjakana ho ampiasaina amin'io taona 2024 io. Manodidina ny 7 eo ireo karazana fandrindram-piterahana misy eto Madagasikara, 12 amin'izany eo kosa ny antotanisa ny tanora, 15 hatramin'ny 20 taona manao an'izany fandrindram-piterahana izany. Izany lohatenim-baovao ny antsipirian'ireny avy hatrany mahakasika ny resaka politika no etsika anokafana n'izao fampalaram-baovao eto amin'ny Honor TV amin'ity alina ity izao dia tsy marina ny filazana fa nandeha nitsoaka ny Madagasikara imbola rajona izay filoha général ny vondrona RLM communication profon'izany ny fahatongavany namaly ny antso izay nataon'ny Bianco taminy niaraka tamin'ny mpisolo vava tamin'ity androany ity nambaran'ny mpisolo vava ny mbola rajonary afavonina hiatrika ny fanadihadiana hatrany izy ireo raha toa ka mbola misy ny ilain'ny Bianco azy ary vonina ihany koa hitondra ny porofo rehetra mahakasika nyzao tsao ahely momba azy na any amin'ny tambazotra serasera na ihany koa any amin'ny aina manjery maro samihafa. Fantatra ihany koa tamin'ity androany ity fanato ny filan-kevim-panjakana ny taratasy izay manjara azy zany ivoaka ny Madagasikara io ilay antsotsika hoe IST noho ny fangatana izay nataon'ny mpisolo vava sy ny zoma lasa temo no antony nahatonga ny tsy fahatongavany teny amin'ny Bianco saingy tamin'ity androany ity kosa no tonga namaly an'izay antso izay nanaraka akaiky mahakasika an'izany raha izany namatsika Toky Benjamina sy Tiavina Rakotondrina. Tonga namaly ny antsony Bianco androany maraina Andriamatoa Mbola Rajona filoha général ny RLM communication nisy ny fampiatsona izay nataon'ny Bianco azy hanaovana fanadihadiana nanomboka tamin'ny 7 ora sasany maraina teo zany fanadihadiana izany ka tsy ny farana ratsy tamin'ny 2 ora toandro. Fanadihadiana nilainy Bianco tamin'ny larobanay monsieur Mbola Rajona za moa tsy afaka ilaza ny detay hoe inona avy ny fanontaniana na inona avy ny zavatra andresahana atao satria variky ny fantatsika dia secret ny information dia everiko fa tsy tokony izany anaparitaka an'izay na dia fantatra rehefa misy indray niritsao rehefa avy hoe zao ny zavatra atao na zao ny zavatra atao. Fiantsona fandroany azy ny tamin'ity alatsinainy fa 7 ny volana Desambra ity. Efa nisy ny fiantsona voalohany ny zoma fa 9 ny volana Desambra. Tsy afaka nanatrika ny fiantsony Bianco nefa izy satria nisy raha hafa izay nilana azy teny amin'ny filan-kevim-panjakana ka izay ny antony tsy nahafahany ny zoma fa 9 ny volana Desambra. Tsy marina araka izany ny filazana fa tsy mety miseho eny amin'ny Bianco Andriamatoa Mbola Rajona ary nitsoaka ivelan'ny Madagasikara. Mazava ny fanazavan'ny mpisolo vava azy fa nisy an'ity taratasy ity izay napetraka teny anivon'ny Bianco milaza izay tsy fahafahany izay. Vonina trany izy ireo hiatrika ny Bianco raha toa ka mbola misy ny taratasy fiantsona azy hanaovana fanadihadiana. Deuxième convocation ny androany. Ny première convocation dia tokony tamin'ny zoma fa 9 ny volana Novambra taona 2024 ity tamin'ny 7 ora no voantso izay
asehoko anareo tia misy taratasy nataoko tamin'izany fotoana zany voarainy ny Bianco tamin'ny 16 novambra io nanazava mazava tsara ny tenako tao anatiny ao fa misy référé administratif izay mahakasika ihany koa an'Andriamatoa mbola Rajona tamin'ny 16 novambra tamin'ny 7 io, zany hoe sady voantso taty zay tamin'ny 16 novambra tamin'ny 7 no voantso tany amin'ny Conseil d'État sainga ilay Conseil d'État satria procédure référé ilay tany dia noheverinay fa ny tany no maika tsy maintsy nivonjena meloha dia nanaovana taratasy mazava ny taty amin'ny Bianco nampahafantatra an'izay toe-javatra izay sy nangatahana hoe mba ho ahemitra ilay fianona ny olona rovanay dia nanome convocation ho amin'ny androany alatsinainy fa 7 volana novambra zareo izany hoe ilay resaka mandeha be da be any amin'ny tambazotra tserasera sy any amin'ny gazety na ny télé na ny radio milaza fa nitsoaka Andriamatoa mbola Rajona na tsy mety miseho amin'ny fiantsoana Andriamatoa mbola Rajona ny teny mandalo fa ny soratra mipetraka ity ny soratra tsy misy filazana mihitsy atoe nitsoaka ny olona izay arovako antoera raha te araka ny hitanareo iny izy tonga izay dia nampanantena ny Bianco fa raha ohatra ny mbola misy zavatra ilana anay dia mitranga foana izay. Mahakasika ilay didiny voaka momba ilay tsy fahafahana mivoaka ny velany na ny interdit de sortie de territoire izay nomeny teo anivon'ny ministera ny aty tany Andriamatoa mbola Rajona dia nisy ny fangatahana fampiatoana azy ity izay nataon'ny mpizolo vava azy teny amin'ny filankevim-panjakana. Vokatra izay dia notsoahany filankevim-panjakana ity didy izay mamoaka ny tsy fahafahana Andriamatoa mbola Rajona mivoaka ny velany Madagasikara ity, izany hoe foana zany ilay IST na ny interdiction de sortie des territoires. Nangataka ny fampiatoana ny fanatanterahana an'izay interdiction de sortie izay no natonga n'ilay procédure tamin'ny zoma mino fa efa fantatrareo ny valiny nitsoahany Conseil d'État ilay fanatanterahana n'ilay acte administratif izany hoe nahazo sursis à exécution n'ilay interdiction de sortie ny olona arovanay amin'ny toera rahateo. Mazava tsara zany ny vaovao izay avokatsika fa tsy marina zany ny filazana fa nitsoaka Madagasikara na ihany koa mandà ny antso ataon'ny Bianco mbola Rajona amin'izao fotoana izao mantsy dia betsaka ireo vaovao izay inina ahely tsao ihany koa izay ahely momba an'ity mpandraraha izy raha teo dia filotale général ny vondrona RLM communication toizantsika ny fampalambavao amin'ity alina ity dia nivoaka ny farany herinandro teo ny sabotsy raha ny marimarina kokoa tokony tamin'ny Norariva nivoaka mpividianana vonjy-maika izay navoaka ny voamera-pirenena maleo tena misahana ny fividianana ny voaka-pividianana filoha-pirenena nataontsika ny fahafito ny volana novambra azo herina fahiditra ho any amin'ny fiodinana faharoa ny kandida Andrinirina Rajoelina sy ny kandida Marc Ravalomanana raha ny voaka-pividianana vonjy-maika hatreto kosa dia nalefa eny anivo ny fitsarana manala-pandrenana izay voaka-pividianana vonjy-maika izay andrasatsika ny voaka-pividianana ofisialy izay ho avoaka n'ity rafim-panjakana ambony ity jenita soa lalaina sirivo rakotandrina no nanao an'izay fanadidina izay. Teo anatrehan'ny vondrona iraisam-pirenena mpanaramaso ny fividianana solontenany kandida no namoahany seni ny voaka-pividianana vonjy-maika fihodinana voalohany toy izao ara ny famitinana izany. Nitarika tamin'ny isa 1,747 seviety sy ray tapitrisa manome 7,7 ny kandida Andrinirina Rajoelina. Ao amin'ny laharana faharoa no misy ny kandida Marc Ravalomanana manana isa 5,7 sy 7 ray tapitrisa manome 5,7 Ao amin'ny laharana fahatelo kosa no ahitana ny kandida Hery Rajaonarimampianina manana isa 7,7 manome isa 100,4 Ao amin'ny laharana fahaefatra no misy ny kandida Mayol André Christian Dieudonné manana isa 5,3 manome 2,7 Eo amin'ny laharana fahadimy no misy any Randriamampianina Joseph Martin
manana isa 4,5 manome isanjato ray faingo 6 eo amin'ny larana fahaenina no misy any Rafalimanana ny Rado, manana isa 3,7 manome isanjato ray faingo 6. Everina arak'izany fa iroso amin'ny fiodinana faharoa ny kandida Andry Nirina Rajoelina sy Marc Ravalomanana. Andrasana ny voka-pifidianana ofisialy avoakan'ny ACC izay tokony hivoaka farafahatarana 7 andro aorian'ny ny namohan'ny seni voka-pifidianana Vonjimaika. Izay ny makasy ny voka-pifidianana iny fa maro moa zany fanokevitra izay nandeha tao aoriana ny famoahan'ny seni an'izay voka-pifidianana Vonjimaika izay amin'ny ankapehany le samy haiko aloha ny rehetra na ho an'ireo mpanao politika izany na ho an'ireo mpanohana kandida fa nisy ny lesoka nandritra iny fiodinana volo nataontsika ny fafito ny volana novambra lasa teo iny. Ankoatran'izay kosa dia mindrandra zany ny voka-pifidianana ho amin'ny voka-pifidianana ofisialy ho avoakan'ny ACC ny rehetra manana 7 andro rahateo izy ireo ahafahany zany mamoaka an'izay vokatra ofisialy izay fa anisany nana hevitra ihany koa ny sabotsy lasa teo fa vonina hiatsika ny fiodinana faharoa ny kandida Marc Ravalomanana raha ny fanakevitra izay noentiny mpanohana azy andeha raha tsika fanadidiny zay hoentiny Zenitasy Olalaimba Serivo Rakotandreto. Ifanometana amin'ny seniny avy amin'ny antoko tim mba hisoroanareo lesoka maro samihafa hita tamin'ny fiodinana voalohany. Vonina hiatrika ny fiodinana faharoa ihany koa ny kandida larana 520 Marc Ravalomanana raha nambarany ny solotenany Ramatoa Maître Rayanitra Razafy Manantsoa. Izay hiatrika ny fiodinana faharoa anarina ny zavatra rehetra izay tsy nety fa indrindra miara isalamo rehetra amin'ny seniny indrindra amin'ireo siny vakimaly eo olona ireo satria ireo olona ireo famitetsara fa lanymihevitra izy fa ny antony ohatra ny tsy fafehezany ny fikabana bureau de vote ny reny reny tsy ampy ny fampifanana misy tsy nety anakoa ny reny kasika delikely reny fa ireny mila fanamboarana karany. Nankasitraka ny seni ihany koa ny fiarahamonim-pirenena mpanaramaso ny fifidianana ny amin'ny natontosany ny fiodinana voalohany fa eo ihany koa ny olo-pirenena manana fitoniana ny andry ny valim-pifidianana Vonjimaika na dia nisy aza ny tsy fitovian-kevitra. Ifarimbona amin'ny seni ihany koa izy ireo hitatitra ireo voka-pifidianana mba tsy verenina ny lesoka hita tamin'ny fahataran'ny voka-pifidianana avy amin'ny toerana lavitra toy izay niseho tamin'ny fiodinana voalohany. Ary tena isorana ny olo-pirenena tao am-patonina ny andrasana azy voka-pifidianana izay indrindra amin'ny na dia teo ara ny hevitra tsy mitovy dia samy nanaja an'izay hoe fitiavana izay tsirairay zany hoe zany mety azo jerena na société civile ary afaka manampy antsika izay mety ahafahany fanampiana na fitaterana zay satria nisany anjara ny société civile koa manampy an'ny seni satria miara-miasa ny seni sy ny société civile azo atao zany aran'izay fanapakevitra koa sy société civile zany anampy an'ireo amin'izay fitongana izany fitaovana zany tonga somatsara ary ny fotoana ilana azy satria ny lalàna dia hoe manana 5 andro manaty 5 andro zany fanatanterahana azy izay. Etsy ankilany nanambarany seni fa tapitra hatreo amin'ny famoahana fifidianana Vonjimaika ny andraikitra izy ireo manoloana ny fifidianana fiodinany voalohany amin'ny mampanatanteraka azy. Andraikitry ny ACC ny mamoaka valim-pifidianana ofisialy ary manana 7 andro aorian'ny voan'ny valim-pifidianana Vonjimaika ny ACC ikirakirana ny voka-pifidianana. Hiezaka kosa ny seni anarina ireo lesoka amin'ny fiodinana faharoa fa misy kosa ireo lesoka sasansasany toy ny fanitsina ny lisy-pifidianana izay tsy miankina amin'izy ireo ny fanokafana izany raha nambarany ny mpampiakaten'ny seni. Eo amin'ilay fitantanan-draharaha-pifidianana marina hoe ny fitsarana fombalalampanorenana zany no amoaka ilay vokatra raikitra ilay résultat définitif amin'ilay fifidianana fa na izany na tsy zany dia efa miomana ihany ny seni vao mera-pirenena mahaleo tena misahana fifidianana eo amin'ny fiatrehana ny fiodinana faharoa raha toa ka misy moa zay fiodinana faharoa zay. Misy ihany koa zany ireo le lafin-javatra eo amin'ny fomba fiasa zay nahazoan'ny seni zany fanakiana tsikera dia misy amin'izy ireny zany no azonay raisina avy hatrany eo amin'ilay fomba fiasa fa misy ireo le lafin-javatra zay tsy miankina amin'ny vao mera-pirenena mahaleo tena misahana fifidianana ohatra momba ny lisy-pifidianana zany
dia iny lisy mpifidianana nampiasaintsika teo iny no ampiasaintsika ihany koa amin'ny fifidianana fiodinana faharoa raha ohatra ka misy ny fiodinana faharoa. Aniesaka ny tondra amin'ny fangararana tanteraka ny seny nandritra ny fikarakarana teo ihany koa ny fikirakarana ny voka-pifidianana raha nambaran'ny filohany nandritra ny lahateny tamin'ny fotoana izay namoana ny voka-pifidianana vonjomaika ny sabotsy lasa teo. Araka izany dia fototra telo no nijoroan'izy ireo dia eo aloha zany ny fangararana, eo ihany koa ny tsy fatanilana ary indrindrandrindra ny fahalivatena nyity rafitra mikarakara ny fifidianana ity. Ankoatran'izay dia nisaotra n'ireo vahoaka malagasy izay tonga ny fidy ihany koa ny voamera-pirenena maleo tena misana ny fifidianana teo ihany koa ny fisaorana izay nataony ho an'ny gouvernemanta sy ny fitonam-panjakana izay mijoro ankehitriny, indrindraindrindra ireo vondrona iraisam-pirenena nanampy amin'ny Madagasikara atao amin'ny famatsim-bola sy ny fikirakarana ara-pitaovana zany izay fanampiana nataon'izy ireo ho an'ny Madagasikara avokoa nandritra izay fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany izay Jenita Soalalaina sy Rivo Rakotolotena. No ny fanajantseny ny fangararana no tena nahitan'ny olona lesoka rehetra tamin'ny fikarakarana ny fifidianana fiodinana voalohany iny raha nambarany ny filohan'ny seny. Niezaka izy ireo mba hafantatra ny vahoaka sy ireo vondrona iraisam-pirenena ny fomba fikarakarana ny fifidianana hatramin'ny logiciel nampiasain'ny seny nasiana fitsirihana mba hisinina izany mangarara izany sy fampitsokisana. Hatramin'izay moa ka hatramin'izao dia ny safidy toetra mifototra amin'ny toe-javatra telo ny voamera misahana ny fifidianana. Ny voalohany dia ny fangararana, ny faharoa dia ny tsy fitanilana ary ny fahatelo dia ny fahaleovatena. Ny fangararana dia nomena bahana nandritra ny sotra-pifidianana ray manontolo fa ihany koa nandritra ny fikirakirana ny valim-pifidianana araky ny fetra tonono ny lalàna. Tononoko amin'izany ny lisy-pifidianana izay nokiantsika mianakavy fa ny fisokafany seny sy ny fangararany no tena nahafahantsika nahafantatra ny aty volany ny lisy-pifidianana. Nosokafana ho hitan'ny maso ivelany teo anatrihan'ny solon-tenantsika mianakavy ny lisitra. Nazava ny fehi-kevitra azo androsoana amin'ny fifidianana ny lisitra misy amin'izao fotoana izao. Nampiahiahantsika ihany koa ny logiciel hitantanana ny voka-pifidianana. No ny mangarahara ihany dia naseho teto amin'ity efitrano ity zany logiciel zany mba ho hitan'ny rehetra sy vitan'izany fa netsoina maso ivelany ihany koa maso iraisam-pirenena mba hijery ny fahamarinany zany logiciel zany tao anatin'ny vatsom-bola ny SACEM. Mahakasika ireo kena maro samihafa nahazo anseny tamin'ny fikarakarana ny fifidianana kosa dia nanambara izy ireo fa iraisina ho fanatsarana ny amin'ny fikarakarana ny fifidianana manaraka izany. Ary na dia maro aza ireo kandida nilatsaka ho fidiana dia tsy mba nitanila tamin'ny kandida iray izy ireo raha ny fanazavany. Mikasika ny fahaleovatena kosa dia tsotra ny teninay izay rehetra tapaka dia vokatry ny fanapahan-kevitra sivy menaday sy ny elingelenina hevitra hafa. Fa ny vaomera misahana amin'ny fifidianana dia tsy nitanila na tamin'iza na tamin'iza tamin'ireo rehetra reo zany. Marina tanteraka no ny baitro ny fikirakirana sy ny fikarakarana ny fifidianana ka hatongavantsika eto androany. Nisaotra ireo olom-pirenena tonga ny fidy moa ny seny ary nisaotra ihany koa ny fanjakana mijoro ny farimbona tamin'ny fanatanterahana ny fifidianana fa eo ihany koa ny vondrana iraisam-pirenena tamin'ny fanampina maro samihafa. Farany azy dia manatitra ny fisaorana ny vahoaka malagasy tsy vaky volo zahay indrindra ireo vahoaka mpifidy tonga nanefa ny avidina ka nahavitatsika iny fifidianana iny tamin'ny mpilaminana. Saotra ihany koa ny gouvernement zahay indrindra andriamato premier ministre teo amin'ny tolo-tanana mavitsika nomen'izy ireo ny voamera misahana ny fifidianana ka nahavitatsika izany.
farany dia misaotra betsaka ny fianakaviambe iraisam-pireneny sika teo amin'ny tanysoro karaha-teknika sy arabola nandritra ny zotra-pifidianana ray manontolo isaorako manokana eto raha matoa mahasovoan'ny firenena mikambana miaraka amin'ny projet sasaina. Maro moa ireo karazana tsy fahatombanana nandritra ny fifidianana izay nataontsika nefa 7 volana novambra ary niaiky izany ihany koa ny teo anivon'ny CENI. Anisan'ny tena nahitana izany tranga izany ohatra ireny faritra izay tena any ambanivohitra lavitra ireny. Misy tamin'ireo barom-pifidianana mihitsy aza no tsy nahatonga ny voka-pifidianana fa teo ihany koa ny tsy fahatongavan'ny taratasy fitanana-tsoratra na ilay antsotsika hoe PV teny anivon'ny CENI. Ankoatran'izay dia petraka ihany koa ireo barom-pifidianana izay tsy nahatonga afa-tsy ny fitanana-tsoratra momba izay tsy fahatombanana nandritra ny fifidianana izay. Jenita Solalaina sy Rivo Rakotonindrina hatrany. Voafetra amin'ny fanamarinana ny kajy ny isan'ny vato ny asan'ny sampanampanisa vato. Misy tsy mitombana nefa ny vokatra sasantsasany. Matetika tsy mifanaraka ny isan'ny mpandatsabato ka ahitana diso ny isan'ireo vato manan-kery raha ioarina amin'ny isan'ny mpandatsabato, vato fotsy sy ny vato maty ary ny vato azon'ny kandida tsirairay ka tsy maintsy ahitsy ireo kajy tsy mitombana ireo. Fa ankoatra izay, maro ireo olana maro samihafa tamin'ny fitaterana ireo voka-pifidianana tao anatin'ny fotoana voafetra. Teo ny tsy fahatongavan'ny valopy ara-potoana. Misy amin'ireo barom-pifidianana tsy afaka nanao afa-tsy ny fitanana-tsoratra. Ireo tsy fahatombanana toy ny tanin'ny Betioky Atsimo, barom-pifidianana laharana faha-telopolo sy eninjato, sivy sy dimanjato, 800, 100. Fa teo ihany koa ireo tsy nahavita fitanana-tsoratra ireo tsy fahatombanana. Ny momba ireo raharaha fikirakirana ny vokatra vonjimaika. Ny amin'ny fitanana-tsoratra ny tsy fahatombanana. Satria araka ny voalazan'ny tapany faharoa amin'ny andalana faharoan'ny andinin'ny fahafito amby 50 lalana fehizoro, lalana fahavalo amby folo sy 2 tsipika 800 raha noho ny antony tsy azo anoarana ka tsy tonga any amin'ny sampana miandraikitra ny fanisambato ao anatin'ny fepotona 5 andro manaraka ny valinandro anaovana ny latsabato ireo voka-pifidianana avy amin'ny biro fandatsaham-bato iray na maromaro dia manao ny fitanana-tsoratra ny tsy fahatombanana ny sampanampanisa vato. Satria mikasika ireto biro fandatsaham-bato manaraka ireto dia tsy nisina raharaha-pifidianana ary tsy nahatongavana fitanana-tsoratra na valopy-pifidianana hatramin'ny 17 ny volana novambra 20 sy 20 dia ny biro fandatsaham-bato laharana 700, 700, 20, 100, tao amin'ny fokotanin'ny Tsararano, commune Komaji, district ny Mampikony. Ny biro fandatsaham-bato laharana faha-10 sy 100, 90, 200, 100, tao amin'ny fokotanin'ny Tsimikabike, commune Maroalopoty, 10, 50, 100, fokotany Satrapotsy, commune Tongobory, Betioky Atsimo ihany. Ny amin'ny fampiasana ny fitaovana manao dika mitovy ny fitanana-tsoratra. Satria ny fampiasana ny fitaovana toy izany dia nahafahana mahazo voka-pifidianana amin'ny fomba faran'izay aingana ary azo antoka ny mahamaro-pototra azy. Satria noho ny fahaelan'ny fanaingonana ny vokatra makany amin'ny sampanampanisa vato ny vomiera eny amin'ny district izay tsy afaka mitondra ny vokatra ty amin'ny foiben'ny vomiera raha tsy vita ny asany dia nety isy ny fahatarana amin'ny famoahana ny vokatra vonjimaika raha tsy nampiasa io fomba manaraka ny teknôlôjia vaovao io. Satria na izany aza miatomboka amina raisana ireo tonta-taratasy mirakitra ny vokatra avy any amin'ny sampanampanisa vato dia mikirakira ny vokatra amin'ny alalan'ireo taratasy ireo avy hatrany ny vomiera ary nanao fampitahana ihany koa ireo vokatra azo avy amin'ny dika mitovy sy ny fitanana-tsoratra an-taratasy. Ny amin'ny vokatry ny fanisambato teny anivon'ny vomiera-pifidianana eny amin'ny distrika sy ny fanamarinana ny mampitombona ny kajy nandritra ny fikirakirana ny vokatra vonjimaika. Satria ho fampiarana ny voalazan'ny lalàna andininy fahafito amby 50 voalaza etsy ambony. Ny asan'ny sampanampanisa vato dia voafetra amin'ny fanamarinana ireo tsy fanarahan-dalàna
ao anatin'ny valopy sy ny fahamarinan'ny kajy anefa tsy ahafahany manao fanitsiana ivoka-pifidianana satria noho izany dia nivoaka tamin'ny fanajadiana ny asan'ireo sampanampanisa vato ny tsy nampitombona ny kajy mikasika ny isan'ny tonga nandatsabato izay tokony ho fitambaran'ny vato fotsy sy ny vato maty ary ny vato manan-kery vokatry ny fandikana fotsiny tsy misy anovana ny voarakitry ny fitanana an-tsoratra avy amin'ny birao fandatsaham-bato satria ny voameram-pirenena mahaleo tena misana amin'ny fifidianana dia tsy afaka tsy hijery ireny tsy fahatombanana ireny toy ny nandritry ny asan'ny sampanampanisa vato amin'ny fikirakirana amin'ny vokatra vonjomaika satria araka ny voalazany andininy fahafito amin'ny dimapolo voalaza teo ihany dia satria tsy afaka manova na manitsy ny valim-pifidianana ny sampanampanisa vato dia manao ny fitanana an-tsoratra ny fanamarinana ataony indrindra ireo fahadisoana na ny tsy fanarahan-dalàna izay nalainy isaky ny birao fandatsaham-bato satria taorin'ny nandraisana ireo valopy farany teny anivon'ny fohibeny ny sampanampanisa vato sasatsasany dia nahatsikaritra ny tsy fisiny ny fitanana an-tsoratra ndraraha-pifidianana sy ny taratasy fandisam-bato izay nampiasaina tamin'ny fandisam-bato vita fifidianana ary satria ho fampiarana ireo andiny-dalàna voalaza itsy ambony dia tsy afaka nanao afa-tsy ny fanaovana fitanana an-tsoratra ny tsy fahatomombanana ny sampanampanisa vato ho an'ireto birao fandatsaham-bato manaraka ireto ho an'ny sampanampanisa vato anivon'ny voameram-pifidianana amin'ny distrikany Betioky Atsimo birao fandatsaham-bato laharana 3,900 fokotany Nambondropaly commune Boibelamonty ho an'ny sampanampanisa vato anivon'ny voameram-pifidianana amin'ny distrikany Morafenibe birao fandatsaham-bato laharana fa 3,700 1,900 fokotany Bemonty Ambalakida commune Andramy ho an'ny sampanampanisa vato anivon'ny voameram-pifidianana ao amin'ny distrikany Beloandroy birao fandatsaham-bato laharana fa 1,900 Brosy 3,100 fokotany Saniria commune Beloandroy ho an'ny sampanampanisa vato anivon'ny voameram-pifidianana amin'ny distrikany Maroantsetra birao fandatsaham-bato laharana fa 2,500 1,700 fokotany Ampoantsatroka commune Antakotako any amin'ny ACC ny fahefana afaka manafoana ireny birao-pifidianana ireny na tsy mijanona amin'ny fanaovana tatitra ireo tsy fahatombanana ny seni ka andrasana amin'ny famoahana ny valim-pifidianana ofisialy ireo fanapahan-kevitra mifanaraka amin'ny lalàna mahakasika izany eo amin'izay fanakevitra izay ihany dia tsy tokony iverina intsony amin'ny fifidianana fiodinana voalohany na hoe hofoanana mihitsy raha ny fanazavana izay noenty nisy ny mamboaka ny Madagasikara ary Andrenarivo izay sady filoha lefitry ny onteny miram-pirenena tamin'ity androany ity ekena fa nisy ny lesoka nandritra izay fifidianana filoham-pirenena fiodinana voaloha izay saingy azo atao tsara ny manarina izany any amin'ny fiodinana faharoa ho iatrano ny fanokeviny nambarany ihany koa fa midika ho fanaovana tsinitsinina andrevoaka malagasy izay tonga nandeha nifidy nandritra amin'ny fifidianana fiodinana voaloha raha toa ka hofoanana izay fifidianana izay azo verina fa tsy azo famatsim-bola intsony ihany koa isika eto Madagasikara raha toa ka misy ny fanafoanana an'izay fifidianana filohan'ny Repoblika fiodinana voaloha izay andeha horantsika ny fanazavana hoentiny ity somamoaka no sady filoha lefitry ny anteny miram-pirenena ity ary ateo amin'ny microany Onja Menano Menjanary sary ny afitra lalaina fifidianana anaty processus démocratique raha vo mpitondra zany teo atao hoe démocratique fa tsy hoe dictateur ty tsy maintsy mandeha amin'ny fifidianana mety hoe nisy lesoka amin'ny fifidianana teo ary reny efa nitaraina ny olona maro hoe tokony atao an'izao ny lisy fifidianana to fa ny rehetra moa zany any fitondrana dia nanao hoe any tsy maintsy fitana gouvernement tena tsy maintsy fitana ny fifidianana efa vita iny ny fifidianana
tsisy tokony hiverenana fa mandeha koa ny confrontation ny PV indrindra fa tsisy tokony hiverenana ntsony zany fa ny ataontsika vahoaka zany dia miandry ampahatonenana hoe inona mivaly fifidianana. Za zany mahita hoe marina hoe nisy lesoka teo fa azo arenina tsara reny amin'ny fiodinana faharoa ary manam-potoana le fifidianana zany raha hoe raha anemotra ara zany dia fiodinana faharoa no ahemotra fa tsy ny fifidianana no foanana satria fanaovana tsinotsinona le vahoaka nandeha mifidy ny fanafoanana indray le fifidianana ary tsy isy famatsim-bola ho azo amin'ny famerenana indray fifidianana. Manome endrika ratsy ho amin'ny gouvernemanta sy ny fitondram-panjakana ankehitriny amin'ny tsy famoahana amin'ny teti-bolam-panjakana ho ampiasaintsika ho amin'io taona 2024 io raha ny fanazavana izay noentin'ny firaisamonim-pirenena roy atao amin'ity androany ity. Nanambara ihany koa izy ireo fa tsy afaka manara-maso ny laharam-pahamehana ataon'ny fanjakana ny olo-pirenena sy ny firaisamonim-pirenena raha toa ka tsy mivoaka eny anivo ny tranokala ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola ity teti-bolam-panjakana ho amin'ny taona 2024 ity. Anja minana menjanahary sy itiavana rakotondrina. Efa tonga eny ampelantanan'ireo solom-bavambahoaka amin'izao fotoana izao ny LFI na volavolan-dalàna amin'ny feny teti-bolam-panjakana 2024. Tsy vita nefa ny fiorana saika ho ataon'ireo solom-bavambahoaka tamin'ny ministra ny vola sy ny teti-bola noho ny tsy fahatongavany ny tena toerana. Le fiorana aloha zany tsy mbola vita, tsy mbola natao, mbola mihemotra miandry ny satria tsy les discussions momba ny loi de finance miandry présence ny ministre ny vola non les présentations les projets ny loi de finance zay vao afaka entamena le ady hevitra rehetra momba ny loi de finance. Session koa ny mbola 19 décembre vao vita session ty nefa session loi de finance raha mitena izy. Na dia izany aza dia mandeha hatrany ny asainy anevon'ny antemera-pirenena raha ny fanazavana ary misy ny fanjiniana ny lalàna mahakasika ny fananantany. Misy travaux de commission zany momba misy lalàna hafa nefa tsy ty ihany, misy lalàna momba ny décentralisation, misy lalàna momba ny fananantany ihany diniana dia misy lalàna hafa azo diniana misy koa vao tonga ao ngamba raha tsy diso misy projet de loi koa vao tapaka tamin'ny Conseil des ministres teo mety inona vao avy. Araka ny nahitantsika azy teo dia fanadihadiana momba ny volavolan-dalàna mifeny teti-bolam-panjakana 2024 eny anivon'ny antemera-pirenena inona rahantsika iny fa tsy ilay faneho-kevitra izay noentin'ny firaisamonim-pirenena roy akory ialana tsiny noho izany zany noho ny fifantoson'ny oronan-tsary eto kosa dia efa vonona izay oronan-tsary momba ny faneho-kevitra ho hitan'ny roy amin'ity famoahana ny teti-bolam-panjakana ao anatin'ny tranokala ny ministera ny teti-bola sy ny vola ity. Tokony avoaka ny gouvernemanta farak'izay aingana ao anatin'ny tranokala ministera ny vola sy ny teti-bolam-panjakana 2024 toy ny efa fanao hatramin'izay. Tsy mbola nivoaka mantsy izany hatramin'izao ka mipetraka ny ayaho andreo mpanara-maso ny fiainam-pirenena. Nambarany teo anivon'ny firaisamonim-pirenena roa tamin'ity androany ity fa manome endrika ratsy ho an'ny gouvernemanta izany noho ny tsy fipetrahany mangarahara. Tsy afaka manara-maso noho izany ny olo-pirenena sy ny firaisamonim-pirenena ka tsy mahafantatra izay lahara-pahamehana ataon'ny fanjakana ao anatin'izay teti-bolam-panjakana 2024 izay. Tamin'ny taona roa manara talefa lasa tamin'ny 17 efa nisy ezaka natao ny ministera ny fitantanam-bola sy ny teti-bola sy ny gouvernemanta teo aloha namoaka haingana alohan'ny 17 oktobra anio ny teti-bolam-panjakana amin'ny taona manaraka io mba ahafahany pirenena sy ny firaisamonim-pirenena mandinika ny hoe ahoana ny firafitry ny teti-bola mamaly lahara-pahamehana manahoana ny teti-bola ary hitondra makaizy amin'ny fanatanterana amin'izay teti-bola izay amin'ny taona ho azy. Ny somary mahagaga zany amin'izao fotoana izao dia mitsika amin'ny resaka izao dia mbola tsy mivoaka ao anatin'ny tranokala ny ministera ny teti-bola sy ny fitantanam-bola zany izay teti-bola 2024. Andrasan'ny firaisamonim-pirenena sy ny olo-pirenena araka izany izay famoahana ny teti-bolam-panjakana 2024 ao anatin'ny tranokala ny ministera ny vola sy ny teti-bola izay.
fa miantso ny ministra ny fitsarana kosa ny KMF na ny komity manohana ny fandrosoa herinaivo mba anafona ny sazy ho an'ny ramatoa fandrosoa herinaivo izay candidat filoham-pirenena miaiky izy ireo fa nisy ny fahadisoana nataony fatoa lasa fanavakavana sy antsojay kosa ny sazy izay nomena nyity ramatoa izay candidat filoham-pirenena sady mpitsara ity indrindra moa zany ny fanapahana tanteraka ny karamany sy ny fanalana azy fampetona anazy tsy ho mpitsara intsony andeo raha tsika izay fanadina izay hoentiny jenitasy ho lalaina sy afitra lalaina fanaovana antsonjay no nilazany ny mpanohana ny ramatoa fanirisoa herinaivo manoloana ny sazy nomeny ministry ny fitsarana ny amin'ny nampetona azy amin'ny asany mandritra ny enim-bolana sy tsy mandray karama ihany koa manaiky izy ireo fa nisy teny tsy mendrika nataony fa efa nifona tamin'izany kosa izy nanambara reto mpikambana ireto fa misy fanavakavana ny fanomezana sazy eto amintsika raha tsy aivina ny tantara dia efa nisy ireo daly ny ova foty eto amin'ny fireneny ary fantatra fa efa nanao heloka be vava vitan'izy ireny 5 tsy nogadraina izy ireo mbola nomena karama azy fa teo ihany koa ny raharaha-morondava izay nataony ny depute mapara izy izay nilaza fa hamoaka ireo gadra ny antoerana ka anakorontana nefa tsy nisy fepetra ny raisina manoloana izay ekenay fa nisy ny teny soloka minambara raha moa misy latsaka indraindray amin'ny mamalagasy atsika rehefa ny fona ny olona anankiray dia raisina ho keloko ibaboana modirarina ny zavatra hitanay anefany a to antso-jay le atao amin'ny fanisoa herinaivo antony ilazanay fa antso-jay le izy teny amin'ny fitsarana ane ka nentina teny mihitsy le malao lazaina fa nitotana an'le polisy aroan'izay lazaina fa tsy sasy ny fanatsaharana azy tamin'ny asany sy ny fanapahana ny karamany ilay enim-bolana fa ohatry ninona indray le sasy tsy anaiky ho tapenam-bava amin'ny zavatra rehetra izay misy raisinay ho fanaovana antso-jay amin'ny fanirisoa herinaivo ny fanaovana sazy miatra aminy satria ny antony dia zao maninona moa nisy mpitsara maty rehavana Michel tany Tuliara iza tamin'ireo polisy ireo nitapaka karama iza tamin'ireo zay nandray andraiky tatam'izany famonoana zany no efa ny sazy nanambara ihany koa izy ireo fa raha tapaka karama ireo polisy syndikalista dia mbola ramatoa fanirisoa herinaivo no ny adimafo azy ireo tamin'izany fotoana izany ka mitaky tsy misy atakandro ny reto farana ny anafoanana ny dity fanasaziana azy ny olona manao fahadisoana be vava ito amin'ny firenena sarosaromana ary ny olona mitady fahamarinana sy ny olona miady ho an'ny voaka madinika anaovana sonjay tsy rarina zany aminay mahatonga anay zay sorotena ny vahoaka eny amin'ny fiarahamonina rehetra eny tsy mpanao politika fa sorotena ny vahoaka fotsiny fa nahoana no misy antsozay atao amin'ny olona mitady fahamarinana izay rehetra milaza marina ve zany dia sambory eto amin'ny firenena manontany anao zay hoe mbola anoy ny asa ratsy sy tsy mety nataony misy teo lova ianao sa anova famindra tsy hijanany amin'ny fitakiana izy ireo raha ny fanazavana satria maro ireo tsy maty manota eto amin'ny firenena totazanam-potsiny ny manohitra ny tsirariny indray no tratra ny antsonjay Les fikambanana Tafaray dia manolotra ho anao Festival Allée des Baobabs 2e édition ao Morondava ny fito ambin'ny folo ka hatramin'ny 10 novembre. Festival Allée des Baobabs 2e édition ahitanao ireto fifaninanana ireto: basket MNA Askutansinanana, Cosmos Sekren Diana, ASCB Boeny, COSPN Analamanga, MB2All Analamanga, Sélection Morondava Menabe, Vétéran Homme BBCM Analamanga, Sélection Morondava, Vétéran Dame DCBA Analamanga, Sélection
Morondava sy ireo Kotoposy Boy, Beach Soccer, Bariadio Madagascar, faritra Ansinana, Analanjirofo, Soneranivongo, Toamasina sy Brickaville, faritra Menabe, Morondava, faritra Boeny, Majunga, ary faritra Melaky, Maintrano, Belosurturby, Beach Rugby, Cheminot, Tam Anosibe, PFMA, Ankasina Analamanga, 3FB Analamanga, Beach Volley, ASVBM 1 et 2, Boeny, Sélection Analamanga, VBCD 1 et 2, AMVB, Festival Aledi Baobab, 2e édition. Ary azadino ho fanikafana ny festival dia izy ny azakazaky ny fifankatiavana 20 kilometatra ho an'rehetra tsy ankanavaka miala eo amin'ny Bemanonga ka hatreo amin'ny Port Morondava ny sabotsy 17 novambra amin'ny 2 folakandro izy podium goavana ny alakamisy 12 novambra ho afanain'ireo mpanakanto avy eo amin'ny faritra Menabe sy ireo andrarezin'ny mozika malagasy. Ny vola ho azo dia atolotra ho an'ny hôpital Morondava. Festival Allée des Baobab 2e édition ao Morondava ny 17 ka hatramin'ny 18 novambra. Sponsor Palm Beach, Royal Beach, GMM, Matata, Kuta, Ministère des Travaux Publics, Ministère de l'Énergie et des Hydrocarbures, Ministère des Transports et de la Météorologie de Madagascar, CMMC, Peter Motors, Yucodis, Star, Omnis, Vigi, Partenaire Média, Honor Radio TV, AZ, Télé Radio, Gazette Titra, La Ligne de Mire. toezatsika ny fampanamba vao amin'ity alina ity mila manao lalàna makasika ny famotsim-bola isika eto Madagasikara raha nambarana ny teo anivon'ny samifina mba tsy hidirantsika ao anatin'ilay antsoina hoe lista crise na firenena tsy fahatombanana eo amin'ny sehatry ny lalàna ady amin'ny famotsim-bola. Nambaran'izy ireo fa efa roa taona izao ny samifina no nandefa izany teny anivon'ny anteny mela-pirenena saingom-bola tsy nahitana valiny izany hatramin'ity androany ity. Anjaminana Menjanary sy tiavana rakotondina. Tafiditra ao anatin'ireo firenena anaovana fanarahamaso entitra i Madagasikara amin'izao fotoana izao noho ny tsy fananantsika ilay lalàna amin'ny ady atao amin'ny famotsim-bola izay manome endrika ratsy ho an'ny firenena. Araka izany dia efa tokony hodinihana ireo lalàna izay efa nalefa teny amin'ny anteny mera-pirenena efa roa taona lasa izao ho ny teo anivon'ny samifinina. Mba tsy hidiran'ny Madagasikara ao anatin'ilay antsoina hoe lista crise na firenena ahitana ny tsy fahatombanana ny lalàna amin'ny ady atao amin'ny famotsim-bola. Spiana dia noho ny tsy fahatombanany lalàna eto amintsika indrindrandrindra zany sy mbola tsy fahombiazana izay ady amin'ny famotsim-bola izay dia tafiditra ao anatin'ilay fanarahamaso entitra eo amin'ny samilavitsika amin'izao moa ilay atao hoe suivi renforcé izany hoe arahamaso fantatra ny firenena malagasy eo amin'izay fahafahany miady amin'ny famotsim-bola tsy famatsiana ny famotsim-bola ny asa fampiroroana izay. Maro moa ny voka-dratsy ateraka ity tsy fananana lalàna amin'ny ady atao amin'ny famotsim-bola ity indrindra eo amin'ny lafiny ara-toe-karena izay miteraka tsy fahatokisany firenena hafa ny vola mivezivezy ka ampitombo ny sara ny fifanakalozana ny tsy fahafahana mampiasa vola vahiny ihany koa. Ireo banky izay miasa eto amintsika dia amin'izay fotoana izay dia ampitombo ny sara ny fifanakalozana na vola miditra eto Madagasikara na mivoaka. Amin'izay fotoana izay tsika dia tsy anana fahafahana intsony mampiasa ireo vola vahiny matanjaka toy ny euro na ny dollara fa dia lasa miankin-dotanteraka zany amina firenena hafa. Raisiko ohatra ny mahazo ny firenena tsy Angola izay natao hoe raha misy iraka ataon'ireo mpiasa fanjakana ohatra ka hamandrika hotely any ivelany dia tsy afaka mampiasa an'ilay karatra amin'ny iraisam-pirenena amin'ny banky intsony satria tsy atokisana intsony zany ny vola mivezivezy amin'ny firenena. Eo amin'ny pejy fahasalamana kosa indray dia maro ireo vehivavy izay lesy lahatra amin'ny fandrindram-piterana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Anisan'ny tanjona amin'izy itony moa ny mba ahafahana miaro amin'ny voka tsy nirina. Mila mahay misafidy tsara nefa ho an'ireo izay mifanaraka amin'ny teboatan'ny vehivavy mandritra izany fampiasana ny fandrindram-piterahana izany. Misy asivy eo ireo karazany lohatra eto ho antsika eto Madagasikara. Ny fanadidina izay ny tasy ho alalena sy afitsarana.
manodidina 7 karazany raha eto Madagasikara ireo fomba fandrindram-piterahana. Misy ny rojo izay manaraka tety andro, fa kosa tsy maintsy vehivavy manana fadimbolana maro toerana no afaka mampiasa izany. Fa eo ihany koa ny pilule izay mizara roa, misy natokana ho an'ny vehivavy mampinono, ilay antsoina hoe microlute, mety tsy ho tonga ny fadimbolana rehefa mihinana azy ity ary tsy maintsy hohanina amin'ny ora mitovy isan'andro. Ny iray kosa ny pile blanc izay natao ho an'rehetra. Misy ihany koa ny tsindrona isaky ny 12 herinandro, dépôt ny anarana. Fa eo ihany koa ny implanon, asisika amin'ny sandry maharitra hatrany amin'ny 3 taona ary vao esorina dia efa afaka miteraka avy hatrany. Misy ihany koa ny DIU. Fa eo ihany koa ny fanabeazanaizana natoraly antsoina hoe mama. Vehivavy avy niteraka no afaka manao azy anatin'ny 9 bolana, mampinono ara-dalàna ary tsy manome sakafo hafa ny zanany ankoatran'izay dia azo antoka fa tsy ho tratra ny voka-tsindriana. Raha ny antontanisa hatreto dia ny dépôt na tsindrona isaky ny 12 herinandro ny tena be mpampiasa ary vehivavy manodidina 15 taona miakatra ny tena manao azy. Mahatratra 20 isam-bolana kosa ny tanora manodidina 15 taona ka hatramin'ny 17 taona manao fanabeazanaizana. Amin'izao fotoana izao dia efa tonga eto amintsika ihany koa ny fanabeazanaizana saina presse. Ny mampiavaka azy dia tsindrona ihany izy fa tsy mila seringa. Saiko foana saina presse mitovy amin'ny dépôt ihany izy tsindrona injection, atsindrona eto amin'ny sandry. Rehefa ireo sandry ireo dia mifandimby hamovana anazy. Dia ny rendez-vous en koa 12 semaines ihany mitovy amin'ny dépôt. Fomba andromana ihany hitako mampiavaka anazy satria tia mila seringa. Saina presse tonga dia prête à porter, mamaha le sachet fotsiny dia manolotsana kely sy mamaha le capuchon le aiguille dia tonga dia manindrona. Tsy tokony ho isy voka-dratsiny ny fanaovana azy ity fa ny mahay misafidy izay mifanaraka amin'ny toe-batany ny zava-dehibe. Voka-dratsy aloha izy raha amin'ny ankapobeny tokony tsy misy satria safidy be dia be dia sady maka ny tandrifiny tsirairay. Anefa na izany ary fanafody ireo dia misy amin'ny voka-dratsiny. Ohatra raha tsy ajainao ny rendez-vous menay tsy ajainao dia mety be voka ianao. Ohatra zao hoe tia mitsindrona rendez-vous antsika amin'ny 8 février, tsy tonga ianao raha tsy 10 février. Ny andro ty dosy ty mpanafody ty amin'ny 8 février ny tapitra ao anatinao, manao firaisana ny vadinao anao 8 février alina, tonga eto anao hitsindrona 10 février. Tsy manaiky ianao raha tsindromina fa tsy naninona, tsindromina ianao 10 février après 3 mois misy mihetsiketsika eo amin'ny kibonao. Zay ny inconvénient tsy nanaraka rendez-vous. Fa rehefa arahana tsara daholo ny rendez-vous rehetrarehetra amin'ireo dia tena 90%, atao mihitsy 95%. Inconvénient koa misy le izy dia tena efa zavainay an'ilay cliente mba tsy alors zay tonga dia miteny meloa fa tsy nihafa no miteny. Ohatra zao misy ny chute de cheveux mihitsana ny volo, manao tsindrona mety mihitsana ny volo, manao pilule mety mihitsana ny volo. Misy foana nefa mifanafotony fa tsy mijanona any an-trano any. Efa manomboka resy lahatra amin'ny fandrindram-piterahana ihany koa raha ny vehivavy malagasy. Manao fanabeazanaizana. Inona le ampiasainao? Pile blanc. Nanao tsindrona zata dia zata tsindrona izay na nampiasa pile blanc. Rehefa nampiasa pile blanc dia zakako tsara dia izy amin'ny vata. Vokatsoa azoko avy amin'ny fampiasana fanabeazanaizana dia fahenana ny fiterahana matetika. Manao inona ny ampiasainao? Tsindrona. Inona ny anton'izay safidy izay? Mba tsy hiterahana be loatra. Manao fanafireny, manisa andro, avelaka tsara. Hatreto mbola tsy misy omana izay? Mbola tsisy aloha hatramin'izao. Mba hisorohana ny voka tsy niriana moa no tena mahazava-dehibe ny fanaovana ny fanabeazanaizana. Zay ny makasika an'iny fa maro kosa ireo tranga fanotofana tany izay miseho hoe Tananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao ary miteraka rano miandrona ho ana faritra maromaro izany fanotofana tany izany raha tsy ilaza fotsiny tsika eny Amboditsiry, ny Akazomanga sy ny maro hafa. Nisy araka izany ny fidinana ifotony izay nataon'ny bentanana Tananarivo Ramatoa Lalao Ravalomanana tamin'io herinandro io mba ho fanamafisana zany izay fandrarana ny tsy fanotofana tany eto amintsika
izay fantatra moa zany fa namoaka didy fanapahana makasika n'izay fanotofana tany tsy ara-dalàna izay ny teo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Andeha horantsika ny fanazavana teo amin'ny sarin'ny Clara Raholomanantsoa fanadininy Clara Raholomanantsoa sy sarin'ny Tiavana Rakotondrina. Niteraka fimenomenona betsaka tokoa tato ato ity resaka fako ity ary tena mahamenatra no sady mampiteny mona tokoa ny fitenenana. Eny ny sasany azy dia efa mivoy azy ity ho resaka politika mihitsy, indrindra amin'izao fotoana ny fifidianana izao. Amin'ny mabe ny tanàna ny tenako dia betsaka ny ezaka efa natao amin'ny fitadiavana vahaolana. Fantatrareo tsara fa ny Samva no miandraikitra ny fanesorana ny fako eto Antananarivo renivohitra. Eo mirafitra dia tsy miankina amin'ny commune ny Samva fa mifandray amin'ny ministeran'ny rano. Efa nisy tokoa ny fifanantonana teo aminay ary nanaovana ezaka na mahana ny olana mitranga. Tsy afaka mangina tsony ankehitriny ny CUA amin'izao zava-mitranga eto amin'ny tanàna izao satria tsy ralo intsony ny fako mivangongo eran'ny tanàna. Iverinay ato amin'ny commune fa tsy mendrika ny ponina eto amin'ny tsy mendrika eto amin'ny ponina izany fako mivangongo eran'ny tanàna izany. Raiso ry Samva ny andraikitra napetraka taminareo amin'ny fandrofana ny fako ara-potoana eto Antananarivo fa miteraka loza ara-pahasalamana ho an'ny ponina izany. Tsy ekena raha toka ny Samva no tsy manao ny asany dia ny vahoaka an'Antananarivo no mizaka izany. Tsy ekena koa raha toka ny Samva no tsy mahavita ny asany ka izay ato amin'ny commune no mizaka ny sy ny fanomezantsiny avy amin'ny vahoaka. Aoka ny tompon'andraikitra amin'ny Samva andray ny andraikiny ka ilaza amin'ny poniny ny antony tsy avy tany ny asa kinina aminy. Entanina koa ny jira makasika ny tontolon'ny fanatanjahantena dia totsaina any Amorondava amin'izao fotoana izao ny festival Allée des Baobab izay karakarain'ny fikambanana Tafaray. Izy moa dia fifanana ara-panatanjahantena ahitana taranja maro samihafa, anisan'izany ny taranja baolina kitra eny amin'ny torapasika na ilay antsotsika hoe beach soccer, eo ihany koa moa zany ny taranja basketball, ny taranja rugby sy ny maro hafa. Ao amin'ny fiandohan'ny festival Allée des Baobab izay nisokatra ny sabotsy lasa teo aloha dia ny beach soccer no nanokafana izany. Afantatra moa zany fa dia tsy tonga tiany Morondava zany ny ekipa ny Toamasina tao anatin'izao festival Allée des Baobab izay karakarain'ny fikambanana Tafaray izao. Lalao misa efatra aloha zany no vita hatreto momba n'ity beach soccer ity ary roa moa zany no vita ho amin'ny andron'ny sabotsy, roa ihany koa ho amin'ny andron'ny omaly alady. Afantatra kosa fa amin'ny zoma ho avy zao moa zany ny anatanterahana ny cérémonie d'ouverture na ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy nyity hetsika ity noho ny fandaminana izay noentin'ny mpikarakara. Momba n'ireo voka-dalao kosa ho an'ny beach soccer na ny lalao amin'ny torapasika ho an'ny baolina kitra no etsika anohizana anazy. Anisy moa zany ny lalao voalohany teo amin'ny beach soccer zany zay ny fanondranany ekipa ny Analanjorofo sy Brickaville izay nisaraka tamin'ny Atsala efatra moa izy io ny sabotsy lasa teo. Tsy maintsy nisy zany ny firosona tamin'ny Tirobi ka nivoaka mpandresy tamin'izany amin'ny ekipa ny Brickaville. Ny lalao faharoa tamin'izay andro voalohany izay dia nisy zany ny fifandranany
ekipa ny Melaka sy ny ekipa ny Morondava. Afantatra zany fa nisaraka tamin'ny isa 3-0 ka nivoaka mpandresy atao anatin'izay zany zareo ekipa ny Morondava. Izay ny makasika ny lalao tamin'ny andro voalohany zany hoe ny andro sabotsy. Fa ho amin'ny omaly kosa indray omaly alahady dia niaona zany ny ekipa ny Mahajanga sy i Melaka. Nisaraka tamin'ny Atsala 3-3 ihany koa ity lalao voalohany omaly alahady ity teo amin'izay taranja baolina kitra amin'ny torapasika izay ka tsy maintsy niroso tamin'ny tiroby nivoaka mpandresy tao anatin'izany araka izany ny ekipa ny Mahajanga. Lalao faharoa omaly teo amin'izay Pitsokera izay ihany dia ny fandanany Pelotso Iripiana sy Analandrofo izay nivoaka mpandresy moa ny Pelotso Iripiana tamin'ny isa 5-3. Anisany tsara mariana ihany koa anatin'ity festival de Baobab izay tanterahana ny Morondava ity ny fandraisana anjara ny Barean'ny Madagasikara eo amin'ny sokajy torapasika zany dia fantatra zany fandray anjara izy ireo any amin'ny dingan'ny Manasadalana any ho fany Mananasady moa ny kanina zay hoatrehan'izy ireo any amin'ny volana Desambra any izany rehetrarehetra izany. Izay ny makasika ny baolina kitra. Fa eo amin'ny baolina basketball kosa indray dia efa voray antsika ihany koa zany amin'izao fotoana izao ny voka talao tamin'izay festival de Baobab any Morondava izay. Ny sabotsy lasa teo dia nisy zany ny lalao fanokafana zay niaona ny Impitol sy Cosmos ka nivoaka mpandresy tao anatin'izany zareo Impitol tamin'ny isa 10 no 7-20. Lalao faharoa dia niaona ny ASCP sy COSPN nivoaka mpandresy tamin'izany ny ASCP tamin'ny isa 9-10 no 3-10. Lalao fa 3 tamin'izay basketball tany Morondava izay ihany dia niaona ny Morondava sy ny Kosfa nivoaka mpandresy moa zareo Kosfa tamin'ny isa 7-7 no 9-20. Izay zany lalao voalohany teo amin'izay taranja basketball tamin'ity festival de Baobab tany Morondava ity. Fa ho amin'ny tontolo andro ny omaly kosa indray dia ny isa 3 ireo lalao ka ny fanandrana voalohany ny Kosfa sy ny ASCP nivoaka mpandresy moa ny Kosfa tao anatin'izay lalao voalohany zay tamin'ny isa 3-10 no 2-10. Lalao faharoa indray dia ny fandanany COSPN sy Impitol nivoaka mpandresy tao anatin'izany ny COSPN tamin'ny isa 9-20 no 9-7. Ary lalao farany teo amin'izay taranja basketball izay omaly dia ny lalao ny Cosmos sy Morondava nivoaka mpandresy tao anatin'izany moa ny Cosmos tamin'ny isa 9-20 no 2-7. Lesy zany ny mpapetrany tao anatin'ity festival de Baobab le de Baobab izay natao teo amin'ny taranja basketball ity. Tsara moa manamarika fa ny lalao androany dia mbola mandeha amin'izao ora andehanany vaovao zao any Morondava any. Isaorantsika ny namana mpanao gazety izay napita ny tadi-pavao hoentina amintsika ho amin'ny rapitso no mety ho antsipriany izay lalao momba ny festival ale de Baobab izay ihany koa ny antsika manakatona ny fampalalam-bavao mankasirika antsika rehetra tompo klasy tompoko vavy niaraka taminay hatramin'ny farany ny sampany fampalalam-bavao dia manome fotoananao amin'ny raha hampitso indray mandrapitafary tompo klasy tompo vavy.